Tsy nahita pahombiazana kosa ny tanjon'ny taona fahatelo teto Madagasikara. Iroso ao anatin'ny taona ny fampandrosoana maritra indray kosa ry zareo ny firenena mikambana hatramin'ny taona 2022 nisy ny valandresaka moa tamin'ny alalan'ny rony antsointsika hoe visioconférence irony nahafahan'ny mpanao gazety ny fanerasera mivantana tamin'ny tompona andraikitry ny firenena mikambana na ahafahana nijery maritra ny mahakasika ity antsointsika hoe ODD ity. Tsy nahita pahombiazana ny tanjon'ny taona fahatelo na ny OMD eto Madagasikara. Tsy tratra tokoa ireo vina voafaritra ao anatin'izany OMD izany no ny antony maro samihafa. Nilaza arak'izany ny firenena mikambana fa iroso amin'ny paikady hafa indray amin'ny alalan'ny tanjon'ny fampandrosoana maritra na ny ODD izay ampiarina hatramin'ny taona 2024. Any anivon'ireo firenena misy 370 nampiarina ny tanjon'ny OMD. Nisy ny valandresaka tamin'ny alalan'ny visioconférence na fampanao gazety ny fanerasera mivantana tamin'ireo tompony andraikitry ny firenena mikambana mikasika izay fanatanterana ny OETT izay. Araka ny nambaran'Andriamatoa Thomas Gass, tompony andraikitry ny lafiny ara-toe-karena sosialy ao anivon'ny firenena mikambana ary dia lohahevitra lehibe hodiniana mandritra ny fivorimbean'ny firenena mikambana izay ho toto-saina any amin'ny foibeany any New York ny 2020 hatramin'ny 17 septambra ho avy zao ny mikasika ny ODD. Miraha hevitra sy mitovy fomba fijery tokoa ny vondrony iraisam-pirenena mikasika ny fanomezan-danja bebe kokoa ny maha-olombelona amin'ny taona 2024 hoy ity sy tompony andraikitra ity. Tanjona mandritra ny fivorimbean'ny firenena mikambana arak'izany ny izarana izay fomba fijery zay amin'ny resolotenam-panjakana tonga ivory. Isan'ny paikady ny voizin'ny Thomas Gass ny firosoana amin'ny fifanarahana miompana bebe kokoa amin'ny lafiny ara-tsosialy. Ny fanamafisana ny fifampiresahana eo amin'ny fitondram-panjakana sy ny vahoaka mba tsy hisy ny fanilikiliana ary ny fandraisana andraikitra avy amin'ny mpitondra fanjakana eo amin'ny fanatanterana ny ODD mba hisin'ny fahombiazana no resahany ihany koa ny mahazava-dehibe ny andraikitry ny fiarahamonim-pirenena sy ny parlemanta. Nilaza ny amoaka ka ampiasa ny enti-manana rehetra ilaina ny firenena mikambana mba ahafahana manatanteraka ny vina mifandraika amin'ny ODD ho an'ireo firenena ahazo tombotsoa.